Faly miarahaba antsika rehetra indray aho amin'ity andro anio ity. Mbola mifantoka amin'ny raharaham-pirenenantsika foana. Izay tena hoe isaorako amin'izay olona efa nomboka tonga saina. Voaraiko daholo ny message nareo hoe inona marina ny zava-misy eo amintsika amin'ireto mikasika reto Rosianina reto. Averiko matetika foana mikasika ny Rosianina. Izay mbola tsy hita taratra hatreto hoa fa ny tombotsoan'ny Rosianina foana eto. Aza adinontsika fa firenena miady, firenena miady izay mandany vola be, vola be ny lany Rosianina amin'io ady amin'i Ukraine io a. Izy mitady fanohanana. Fa raha hoe hanohana antsika Malagasy na hanohana Madagasikara, tsisy zany. Tsisy zany. Somary hiverina kely ah, tsetsatsetsa tsy aritra. Maninona moa mahazo vahana be ny olona contre na manohatra ny hevitra anay ohatran'ireto izay izahay tohananareo. Satria ny antony, misy ny hoe ny na marina mitavozavoza tsy mahaleo ny lainga tsara lahatra. Satria reo olona ampiasain'ireo mpitondra reo an, miezaka manaparitaka, olona anankiray fotsiny manaparitaka, mipartage vaovao izay tsy marina, efa ho amin'arivony. Ka na inona zany fanazavako eto, raha tsy mifanampy tsika, manaparitaka amin'ny vahoaka malagasy ny zavatra misy, ny zavatra marina, sert à rien. Jereo ange vaovao tsy marina zay ezahana takonana, ahaparitaka an'zareo maximum de mamaky an'iny daholo ny gasy rehetra zay tsy mahalala hoe inona marina ny zava-misy. Tsy maintsy ho resin'ny lainga tsara lahatra tsika raha tsy mifanampy. Na inona zavatra marina tantaraiko eto ko raha tsy mifanampy tsika, manaparitaka an'iny mba samy ho hitan'ny olona rehetra, tsy maintsy ho resin'ny lainga tsara lahatra. Dikan'izay mila mifanohana tsika. Manazava aminareo aho, mitantara aminareo ny zava-misy aho, dia anjaranareo koa mandray andraikitra. Manaparitaka ny vahoaka malagasy hoe zao ny zava-misy. Tsetsatsetsa tsy aritra iny. Hiverina amin'ny resaka Rusiana sy Madagasikara, vy ny situation misy eo amintsika. Tsy tsika rery hoa ny cible ny Rusiana fa betsaka ny firenena afrikana izay tena lalaoviny. Alainy manohana azy. Ny takiko teto a, reny tanora zay nalefa tany reny, ny influenceur, mpanao gazety, reny ny cible reny. Asaina mitantara ny momba azy. Russie tsara, jamais reny no entina mitsangatsangana any amle tany tsy mihinan-kanina, le mahantra, le toerana misy mahantra, le bidonville. Fa any am musée le toerana tsaratsara reny ihany ny aseho an'ireny olona reny. Tsy manafitsafidy zany reny olona reny rehefa hoentina any fa ze hitondrana an zareo ihany. Mila miresaka zavatra tsara mikasika ny Rusiana. Jereo a, nanaraka an'le fandaharana kely aho resaka Russe Mada. Tsy mba misy resaka fotodrafitrasa mihitsy satria ny Rosiana tsy manam-bola hanampiana antsika satria be ny vola laniny amin'io any ady Ukraine io. Ny volan'ny Rosiana dia natao hanaovana fitaovana hoentina miady, hanohanana ara-pitaovana fa tsisy resaka fotodrafitrasa. Na Mali, Nigeria, ny firenena rehetra izay afrikana izay ciblé-ny zareo eo. Ny tombotsoa ny ilaina eo satria mila fanampiana goavana ny Risianina zao. Tsika zany hiara-hiasa amin'ny firenena miady be mila fanampiana ohatran'io. Mba inona zany ny apport hoentin'i Madagasikara amin'izay na hanina ho antsika tsisy. Fotodrafitrasa tsy mandeha hatreto hoe fanampiana ity misy fanampian'ny Risianina anaovana fotodrafitrasa ho usine na resaka fambolena tsisy. Mi manipuler no ataon zareo, miditra amin'ny resaka serasera. Tao amin'ilay fandaharana Russe Madamo, inona, raha nanaraka an'iny nareo? Zany ve ny important Madagascar? Ny Rusiana de misy la neige be a, de tsaratsara rehefa any de mitsangatsanga, de milalao neige a, de misy koa ny toerana fitsangitsangana, ohatra fotsiny ao Moscou ohatra zao a. Atsika moa zao a de mitovy lera amin'ny Rusiana, tena hoe misy point ifandraisantsika amin'ny Rusiana satria mitovy ny ora. Izany ve zany laharam-pahamehan'ny Malagasy? Tsy miresaka fotodrafitrasa mihitsy. Tsisy miresaka fotodrafitrasa. Le fandaharana Rusy Mada. Hoe eto zany zay ny Rusiana de efa manomboka mijery hoe inona ny zavatra tokony hanampiana ny Malagasy. Manomana budget ohatran'izao, fotodrafitrasa ohatran'izao. Tsisy. Ny point commun ny Rusiana sy ny Gasy a de ny orantsika mitovy. Inona no rahin'olona an'izany? Asoro tao amin'ny TVM aina aman-jerim-panjakana tao io Rusy Mada io. Satria tsisy miresaka fotodrafitrasa na fanampiana ny Malagasy na ny ray. De miditra avy any le Rusiana avy eo de ampianatra teny manao teny Rusiana. Gotrogotrou, gotrogotrou, gotrogotrou. Ianao ve tonga amin'ny taninay ao de mbola zay indray ny antra ny teninao? Maninona nareo tsy mi-intéressé amin'ny teninay? Sa tsisy ilana azy io teny gasy io? Tonga amin'ny taninay nareo mitady tombotsoa. Tsy miresaka fotodrafitrasa, tombotsoa. De zahay Malagasy indray zany na hanina ho haninay tsisy de hianatra teny Rusiana. Firy amintsika Malagasy no afaka mianatra teny Rusiana? Firy? Tsy mi-intérêt antsika izany. Nanome an'ireny tanky ireny Risianina. Fitaovana entina miady. Satria tsika gasy ohatran'ny bo zaza kely tambitambazina bonbon. Mahafinaritra antsika ny kibasibasy ny kitangitangy de mioraka daholo tsika rehetra. Faible tsika rangahy. Faible tsika. Tena faible tsika. Efa niteneniko impolo teto, tsika tsy tany miady. Na io insécurité ao fotsiny ara. Inona ny vitan'le tanky, inona ny vitan'le kobasibasy nameno Rusiana? Moa va mba nanampy antsika amin'io insécurité be io izy? Sao de lasa mametra-panontaniana koa zay hoe sao de nareo koa ary ny ambadika io? Zarizarao hanjakana. Mametra-panontaniana koa hoe sao de anareo koa ary? Fanontaniana ny ahy eto. Ireo Afrika Corps be dia be io, inona zany ilana an'ireo? Amin'io insécurité goavana ao io. Mampametra-panontaniana. Satria ny antony dia zao, inona mahatonga nametraka fanontaniana? Tany Mali, tamin'ny juin 2026, rehefa niala tao amin'ny Eoropeana sy ny ONU Mali, nirona nankany amin'ny Rusiana. Henoy ity a! Nirona nankany amin'ny Rusiana, niala tamin'ny ONU ny Mali, izay tena latsa-panenenana amin'izao. Rehefa niala zareo, nitombo amin'izay ny ady, ny tsy fandriampahalemana tao. Ny zareo moa zany le mifampitifitra ty, fa ny antsika hafa ny fomba fiseho satria tsika tsy tany miady, tsy hita hoe inona ny hamoronana olana na fampiroroana ao amin'ny tanintsika satria tsika tsy tany miady. Natokan'Andriamanitra antsika amin'io nosy io, tsika tsy manana fahavalo, voisin. Mirongatra amin'izay ny tsy fandriampahalemana tao Mali. Mirongatra. Rehefa nanomboka niala tamin'ny ONU. Juin 2026 io. Lasa ny Africa Corps nanao fanafihana. Ny ao Mali ihany bombardé nafaty tamin'ny juin teo zany. Ataonareo recherche zany. Alefaso ny fanadihadiana. Vehivavy, zaza, amam-behivavy, maro ny olona maty. Darohan'ny Africa Corps bomba. Reo nga tsy natao hiaro ny Maliana reo? Fa maninona ao ihany no voadaroka bonga, bomba ny Africa Corps Rusiana reo? Satria. Tsy voafehy raha tsy atao tsindrofa lavo. Ahoana ny amehezanao toerana anankiray raha tsy malemy le izy? Tsika mila misaina tsika Malagasy. Tamin'ny 2018 a, nitady candidat Rosianina tao Madagasikara. 2018, iza ny alefa? Ho atsika. Anapotehana an'ireo tandrefana ireo. Ny adin'ny Rosianina hoa entre ady goavana. Ireo géopolitique goavana ireo. Dia mitady firenena malemy izy sovaliny manampy azy. Olantsika Malagasy ve zany? Zany ve ny olantsika Malagasy? Cible zareo Rajoelina. Aleo ty ozy, ty manana popularité goavana, afaka manana vahoaka maro manohana azy, afaka alaina ty mba hi-manipuler an'ireo vahoaka reo aty hoentsika aty amintsika aty. Teo Rajoelina teo. GG double teo. 2019 ka hatramin'ny 2022 nanomboka nihemotra Rajoelina. Somary nakanaka sisiny tary amin'ny États-Unis sy ny Eoropeana. Niaka ilany tany Rajoelina. Nanomboka sorena ny Rosiana hoe tsy azo ty. 2023 tonga de nikisaka nakany Rajoelina, bon, c'est fini. Izay ny ilaina hoe hafa ihany a no mi-jeu double, triple, quadruple. Mba mahay milalao koa, miaraka miasa firenena goavana mba hahafahana misafidy hoe aiza ny metimety kokoa. Fa ny Rusiana tsy manaiky an'izay. Ny anazy rehefa izy de izy de tena miala divorce amin'ny firenena rehetra. Raha resaka ara-barotra tsy tsara manao an'izany. Hafa ihany ianao manana maromaro mampirafy a, afaka misafidy amin'izay ny ato atao bebe kokoa, ny ato atao any satria tsisy intérêt ny ato. Fa ny Rusiana tsy izay. Fa de ny hanapotika anao. Izy nefa tsy afaka hanampy anao. Fa mila hoe aa miaraka aminazy ianao a, de lalaoviny eo amin'ny resaka géopolitique eo izay anaovany anao. Tsy mila miara-miasa amin'iza n'iza ianao rehefa miaraka amin'ny Rosianina. Rajoelina tsy dia nahazo tsy nahazo nanaovana an'izay. Toa ohatry ny nataon'i Ratsiraka. Ratsiraka somary tafiroboka tany fa niala rehefa avy eo rehefa tena nijaly ny vahoaka malagasy tsy nisy sakafo. Satria ny Rosianina tsy mi-intéressé an'izany, tsy mi-intéressé anazy hoe tsisy rarahiny an'izay anao tsy misakafo any. Fa ny azahoany an'ireo resaka secret sy ny anareo zay ny azy sy ny harena an-kibon'ny tany mba hahafahany manohana amin'io ady be ataony io satria mila vola izy. Naka olona tao amin'ny fitondrana amin'izay ry Risianina. Naka olona tao amin'ny fitondrana Risianina. Zay olona miaraka amin'ny Rajoelina io ihany satria tsy azo Rajoelina. Reny no nampiasainy. Nivadika le mpiara-miasa amin'ny Rajoelina avy eo. Iza daholo? Iza ny pro-Risianina amin'izao iza ao? Iza? Ny mpitondra institution ambony io. Nampiasainy ireny afahana mamotika an'i Rajoelina sy Rajoelina tsy azo. Korotana fitondran'i Rajoelina avy eo. Tsika mahay tsara iza kay ny firenena ambony mahavita le mampiasa an'le système na resaka poison ahafahana manongam-panjakana reny. Firenena iza? Kalazalahy am'izany ny Rosianina. Tsy mi-accuser an'ny Rosianina eto fa reo tena kalazalahy am'izany. Zay teneniko anareo hoe Rajoelina ve no eo amin'ny fitondrana ve zany de izy indray no hanapoizina ny vahoaka tokony hipetraran'ny toerany? Hoentiny lavitra ny fomba fisainana. Zay sary misy eo amin'izao fotoana izao koa zavatra zay. Satria raha Mikael mitady anao an'izao. Russie teny ato tsy manaiky. Pro cité pro russe grave. Io ny zava-misy amintsika. Fahatolona miraradraraka io. Miraradraraka ny faty olona. Asoro tao amin'ny TVM tao io Russie Madaga io Russie Mada io. Tsisy tombontsoa amin'ny Malagasy io. Ny fitantarana ny hatsaran'ny Rosiana, ny hatsara tarehiny, ny habogositeny, zay ny zava-misy ao. Efa misy an'le bandy maintimainty zay any. Tsy haiko reny le agent russiana. Efa sainy zareo manohatra anay. Satria zahay tsy tokony hiteny zavatra côté négatif ny Russiana zay tena mampikaikaika ny pays afrikana rehetra. Hoe aza mihaino an'ireny fa reny ange lehibe tany amin'ny occidentaux e. Zay ty tsy lehibe taty. Mandalo zay ny aty. Mandalo. Fa zavatra misy, zavatra hitanay fa ratsy tsy maintsy teneninay. Fa ianareo zay ampiasainy, zay tena fa hoe novolavolaina amin'izay andeha hanao an'izao ny Rusiana zay, ataovy ny asanareo. Satria nareo nianatra tany, lehibe tany. Zay nge hoa le système resaka MJMO e. Vu ry Hasina Andriamanjato iny, jereo nge i Hasina Andriamanjato e. Inona ny vitany tao fitondrana nifanesy nefa tao foana izy nitantarainy teo. Mba inona ny apport noentiny ta Madagasikara? Satria izy olona novolovolain'ny Rusiana. Jereo raha mitantara i Hasina Andriamanjato, tsy mba misy resaka fotodrafitrasa zany. Satria zay ny asan'ireny, mi-influencer ny gasy mitovy azy. Ary ny Rusiana dia mampiady samy amin'ny Afrikana ao aminy, na ohatra hoe gasy samy gasy ihany no ataony fitaovana, fa izy tsy miseho fa aty ambadika aty, consigne ny anazy satria zay no nanamboarana an'ireny sain-dry Andriamanjato ireny. Hoe zao ny atao, zao ny atao, reseo lahatra miaraka amintsika, zao ny atao, zao ny atao. De reny le mahazo tombony any Russie. Tsy miraharaha zay tany niaviany. Hoe ohatry ny ahoana ny conséquence n'ity zavatra ty. Ry Hasin'Andriamanjato reny. Tao amin'ny fitondrana mifanesy de tao foana i Hasin'Andriamanjato satria zay ny atao hoe olo rusiana. Tsy miala amin'ny fitondrana mifanesy. De miezaka misarika zay mpitondra ao makany à Russie. Miezaka aty, aty. Tsy mbola niteny Hasin'Andriamanjato hoe hanangana zao tsika orinasa zao ho tombotsoantsika Malagasy. Hoe hatsaraina ty fambolena ty. Ty lalam-pirenena ty amboarina ty avy aty misy vola avy amin'ny Rusiana anaovana lalam-pirenena zao. Mbola tsy namoaka an'izay i Hasin'Andriamanjato nefa de olon'ny Rusiana reny, olon'ny Russie. Jamais. Fa ny hatsiaran-tarehy, ohatry ny hoe raha mpizaha tany ianao zany de mi-intéresse anao zany Russie hoe ah hizaha tany de andeha Moscou anao de ty misy musée de ty zao. Misy bandy zay koa nanao fandaharana mikasika Rusiana zay, reny daholo ny ampiasain zareo. Any Russie izy manao fandaharana. Raha hitsangatsangana eto tsika de ty misy musée ohatran'izao a, de midina tsika andeha hangala train ambany ary a, tsy train tompoko fa musée ty. De aty a ny vehivavy a betsaka toy izay ny lehilahy. Betsaka ny vehivavy. De afaka raha vao mi-inviter an'le vehivavy ianao a, de ireo daholo de nalainy sary le vehivavy ireo. Fa ianao mi-payer zany. Rehefa mi-inviter an'ireo vehivavy tsara tarehy ireo ianao. Raha hitady vady ianao de makà vady any. Resaka vehivavy ve no andeha iogoganao andresenao lahatra ny Malagasy rehetra? Firy ny Malagasy no afaka mandeha makany? Makany Russie firy ny Malagasy? Mbola manavanana ny Malagasy mankaty Eropa. Satria tsika tsy manana point ifandraisana amin'ny Russie na kely. Fa forcena. Firy ny mpianatra Malagasy any Russie? Raha misy 100, atomboko kely satria 89 nanaovako recherche. Raha misy 100, firy amin'ireo no mahazo bourse? 40. Atomboko 40 io a, 40. Tsy manome an'izany Rosiana. Raha hitady avenir zany, nefa firy ny aty Eropa? Firy? Efa 5000 mahery. Mpianatra mandrato fianarana. Tsy manana point commun mihitsy itovizana amin'ny Rusiana tsika. Na forcer-nareo hoe ah, tsika de mitovy ny lerantsika, zay tena mahafinaritra koa aloha e. Tsy tsara fantatsika le ao mpanao fandaharana ao amin'ny TVM ao, zay mivaro-panahy. Tsara fantatsika Malagasy fa tena point commun tsika mitovy ny orantsika. Inona ny rarahin'olona an'izany lera zany? Inona ny rarahin'olona an'izany? Ianareo zay any ampianatra any Rusiana koa afaka manambady Rusiana nareo, olombelona ireo. Fa firy amin'ny Malagasy zany andeha hanambady any? Ny vehivavy rusiana be dia be, mbola betsaka ny vehivavy toy izay ny lehilahy, ka ny lehilahy zareo any amin'ny guerre, maty any amin'ny guerre any daholo. Ka ny lehilahy rusiana maty amin'ny ady amin'ny Ukraine any sy ny karazany io. Normal be ny vehivavy raha miparitaka ao, fa tsy zay ny andeha influencena, andeha anabadona gasy zany ve zavatra mba ho resanareo mikasika ny rusiana? Jamais nareo nitondra ny apport nareo zay avy nianatra taty Russie, ny volovalana taty zay a, de hanokatra orinasa ao mbo hoan'ny Malagasy rehetra mahantra io. Tsisy mi-influencer foana. Nangataka an'ireo olona influenceur miaraka mpanao gazety ireo aho zany verina avy any a, mba inona ny tombotsoanareo mba tantarao ny mahavoaka Malagasy mba haliana anay kokoa hoe tena mety zany rusianina ty inona? Hatramin'izao tsy nisy niteny ireo influenceur ireo, tsisy nangina. Verina avy any avy nanasa fitombenana tany Russie de nangina. Za mba nieritreritra hoe nanokatra société kely ho anazy izy a, nahazo fond tany amin'ny rusiana fanampiana mba hanampiana ny vahoaka malagasy tsy hanasa reo. Tsisy nangina satria tapenana ny vavan'ireny sao de teniteny zavatra hafa eo. Nangina, tsisy maha influenceur anazy tsony. Io amizay ny fitondrana fanavoazana ty. Mirongatra ny faty olona ao. Ikoro Afrika reo zany maninona ny asan'ireo? Jery fotsiny. Manisa ny maty. Jamais hoe nandray an'ireny base sy arme reny nandeha nanampy ny Malagasy. Hoe fanampiana raha tsy hanampy fotodrafitrasa. Mitehaka ny ataon'ny zareo. Efa commence milay. Satria miady zareo samby amin'ny fitondrana ao. Ny anankiray tsy dia azo antoka, fa ny anankiray tena garantie ny Russie. Hoe ny Rusiana hoe ity anankiray ity tena antsika ity. Nefa io olona zareo io mitady écartena. Iza ny olona zareo? I Siteny miaraka amin-dry Fanirisoa reto. Mitady ho écartena. De atao indray zany Mickaël ohatry nanaovana an'i Rajoelina teo koa. Korotanina amizay miala teo. Aza mitady lavitra hoa. Na androaka devoly isaky ny 1 minitra hidina Analakely eny nareo. Raha tsy milamina io tsy raharaham-pirenena antsika io. Tsy tafavoaka anareo io. Hitombo ny maty. Efa firy arivo zay ny maty. Ah, ciblena mihitsy le olona marary any gasy reny mihitsy. Diso fahavalo ny fitondrana raha mieritreritra Rajoelina. Sois pas naïf. Mba ataovy lavitra ny saina. Fa hiverina indray mandeha ny situation nahazo an'i Rajoelina teo. Tsy adala Rajoelina ny alan'ny Rusiana. Tsy adala Didier Ratsiraka ny alan'ny Rusiana. Fa tsy hijanona io. Satria ny olon'ny Rusiana tena le atokisany. Toy izay Mickaël no tady écartena. Ataovy lavitra ny fisainana. Mahaiza manao zigzag. Fa ny Rosiana tsy manaiky anao hiara-hiasa amin'ny firenena hafa mba hampiana ny anganiny anao ao amin'izay afaka soavaliny. Ohatry ny ataony an'ireo tsintsika Madagasikara rery hoa. Fa malily tena manenina mafy eto. Be dia be manenina ao. Ahoana zany ahafahanao miavotra mitondra firenena anankiray anao raha tsy miara-miasa amin'ny firenena maro anao? Fa tsika moa somary na vitsika mandalo araka hoe atao tsara be io ary io dia mitehaka antsika rehetra. Fa tsy mieritreritra hoe inona zany ny avantage tsika, ny tombotsoantsika Malagasy anatin'izay. Tsisy, tsy misy tsisy mieritreritra an'izany fa mitehaka. Tena tsara rangahy ry sia. Ah, ohatran'izao. Rehefa mangatsiaka moa zany ry sia dia reto ny akanjo anaovana dia faly daholo tsika. Mitehaka zay sisa ny afarany raha Malagasy. Zany no apetraka ao amin'ny fandaharana televiziona malagasy, televiziona mpanjakana. Zay firenena tsy manana point commun à Madagasikara mihitsy. Na fomba fiteny. Na resaka fiaviana na ny fomban-drazana. Zay vitsy ny Malagasy mavita mandeha mandrato fianarana any. Raha io tsy fisian'ny solika io fotsiny, mba inona zany apport nentin'ny Risiana amin'io délestage vao mainka trop io inona? Nefa Risiana zany dia malaza amin'ny resaka angovo. Firy taona zao? Ho herintaona. Mba inona ny zavatra hoentin'ny Risiana, vahaolana hoentiny zany mba hoe fanampiana antsika Malagasy? Tsisy! Tsisy! Itsika samy gasy ihany no ampiasainy. Mandeha manatsaratsara azy. Tsara ny Risiana ty, be vehivavy ty, vehivavy aty bobaka be a, ah, tsy manambady a. Eh, fa tsy adinareo ny teny hoe be dia be ny vehivavy aty célibataire satria ny lehilahy zareo alefa matimaty miady ary. Adinonareo nanitsy an'le izy. Le bandy mipetraka any Russie iny ny teny an'io. Adinonao ny teny hoe lehilahy zareo ne ka lasa miady ary e. Mba mandehana anao mandeha amin'ny toerana le tsy mihinan-kanina reny. Mandehana amin'ny toerana mahantra le bidonville reny. Antananarivo ngo, Antananarivo ngo tsika afaka manao an'izay e. Mandeha amin'ny water front atsika dia asehontsika daholo ny ana dia asehontsika i eh, alantsika sary ery Anosy eo le anjely fotsy ampovoany ao. Zao Madagasikara. Firy ny toerana azo tsidihina Madagasikara tsara be ao. Fa tsy aseho fotsiny le ery ambany tanàna. Afaka manao an'izay koa tsika. Fa ny Rosiana tena teneniko anareo tena mi-depense be amin'io resaka ady io. Amboaro ny saina resaka hiandry fotodrafitrasa na fanampiana zany. Non, itsika no manampy azy. Zay no ilainy. Inona zany raha hoe commentaire nao very place aho zany. Inona zany ny place tokony hidirako amin'izay zavatra zay? Inona ny place-ko amin'izay zavatra zay raha azo place amin'izay zavatra resahako zay, Rusiana zay? Mbola betsaka amintsika tsy tonga saina sady tsy mahatakatra an'izany zavatra resahako izany. Tsy omeko tsiny nareo. Zay mahatonga anah tsy mba mamaly ny ompa nareo ato an. Nareo vitsivitsy io. Satria tsy ho takany atidohanao mihitsy izany. Ny androany ihany ny anao. Ny androany. Tsy any zay, any zay bandy zay mipetraka any Russie. Resaka vehivavy ny tantaraina de resaka fizahatany. Fa jamais mba niteny hoe ny apport-nay zay nianatra aty zay nivolivolan'ireto Russiana reo a, zao ny zavatra hoentinay Madagasikara ao. Tsisy. Misy bandy koa anankiray any zay tena tsy haiko agent russiana koa ny gasy. Itsika samy gasy nasain'ny zareo mifamono, mifamotipotika ao. Jamais mba niteny re zavatra tsara hoe io tombotsoan'ny Malagasy, non. Ny ah Rusiana azo tsangitsanganana, Rusiana zao firy amin'ny Malagasy no afaka makany? Raha hiteny fotsiny ampitaha hoa resaka occidental, ty firenena europeana ty. Na hiresaka teny Rusiana sahirana tsika. Mbola betsaka ny makany à Chine, inn inn ny gasy any Eropa satria misy zavatra ifandraisany ao. Mpianatra gasy zany hoa 40 raha misy ny mahazo bourse omeny zareo bourse non tsy manome zareo fa ianao mila miakohaka fa zareo jamais tonga Madagascar kianatra teny gasy négatif ianao no mila mianatra teny gasy vu iny fandaharana atao tao amin'ny TVM atao iny tsy mba miteny reo hoe ah, salama inona vaovao mba hoe ny hainao zany mianatra an'izany tsisy ianao no mila mianatra ny tenin zareo satria ho ampiasaina anao avy eo. Ho an'izay matakatra ity resaka ity sy ho an'izay tsy matakatra ny hafarana io. Tsy mitovy ny mandeha mampirafy firenena maro sy hoe gejain'i Russie aminazy irery ihany tsy mahazo miara-miasa amin'iza n'iza fa tonga dia Russie fotsiny. Ahoana ny ahafahanao hiaina? Tsy mitovy ny idiram-bola maro, fanampiana maro sy fanampiana anankiray raha hanampy koa ny Russie. Tsy mitovy izany, ataovy lalina ny saina. Misy fiarahamiasa, mahazo fiarahamiasa amin'ny firenena maromaro anao, afaka misafidy firenena anankiray rusiana. Inona ny ataonao? Tsy maintsy manaraka azy baikony reo zay mahazo ny pays africain rehetra taloha talohantsika io, fa cible Madagasikara satria mety aminazy zay nanerana azy an'io secrène io. Moramora aminazy miravita eny miaramila ny miady, na resaka sakafo, na carburant, na fanamboarana sambo raha misy simba ao amin'ny port secrène io. Zay nanahirana anazy amin'io ta ny intérêt-ny ihany amin'io resaka ady io. Tsy tsika gasy no ampidiriny géopolitique am'izany. Mbola marefotsika satria tsika ny hanina no manahirana atsika. Bomba anankiray fotsiny, tsisy bomba ary tsika tsisy ady tsika io, efa io mahazo atsika. Fa mandra-pahazahoany an'izay aloha, de mandra-pahazahoany sy ametrahan'ny olony ao Madagasikara tena vrai olona ny tsy mivadika aminy, de aza gaga raha feno faty olona ao, satria tsy maintsy mpitondra zay tsy azonao tsy maintsy élimineny. Tsy hoe tifiriny moa zany, tsy hoe ino. Tantaraiko anareo teo niny Mali teo iny, ny Afrika Corps ndray midaroka bomba ndray, hoe nanao ny ady de nidaroka bomba, de ny ao Mali ndray nidarohan'ny bomba. Non, nefa ny any Mali efa miady am'le djihadiste reo, de manampy zany ny Afrika Corps, de ny ao Mali ndray nidarohan'ny bomba quand même. Afaka ataonareo recherche zany. Zay moa zany androany a, fa asaivo miteny reo ankizy tany reo de inona ny tombontsoa entinareo, de inona ny mba hazavao. Tsy afaka miresaka reo ankizy reo raha tsy hoe tsara mitsangatsanga tany a, manao an'izao a, mandeha trottinette ny sasany, de zay. Tsisy akoatran'izay hoe zao ny tombotsotsika ry tambosiana, tsisy. Mankasitraky tsika rehetra. Hoentina ampisaina ty resaka ty hoa. Ianareo miteny hoe very seza, za tsisy seza tokony ho azoko am'izany, tsisy seza tokony ho azoko zany. Fiadanana ho an'ny tokantrano rehetra. Za tsy d'accord an'io fandaharana Rismada io satria mbola tsy niresaka fotodrafitrasa io, fa neige, fitsangatsanganana, ny ora itovizana amin'ny rusiana. Ny ankamaroantsika gasy miteny frantsay fa tsy miteny russe. Sarotra ho atsika zany, na zanatsika ho alefany fotsiny manahirana atsika, na ny déplacement sarotra amitsika zany. Dika zay le point commun zany tena mbola sarotra na de mbola voaforonina ary. Zareo tsy manome bourse raha misy 40 fotsiny mpianatra gasy ome zareo, tsy manome zareo. Aty Eropa firy ny mpianatra mahazo bourse? 5000 mahery ho mpianatra mianatra aty. Mbola manavana antsika mandeha any Chine raha resaka ara-barotra sy ny karazany, fa Russie, any Russie zany isika no mila manampy azy amin'ny arenatsika, satria izy miady, midépense vola be izy amin'ny ady be io. Za ve nde hiaraka, de hiaraka ihany ave, de hiaraka amin'olona olona bagara, olona bagariste be zany, hiaraka ihany avy? Inona filaminantsainako azoko ao anatin'ny zavatra zay? Raha anatin'ny tokantranonareo ve misy ady lava, ny olona vadinareo miady lava ao, inona ny tombotsoa azonareo am'izany? Miainga amin'ny tokantrano fitantanana, miditra amina orinasa zay vao raharaham-pirenena. Raha tsara tohana anao amin'ny fiainanao sy ny vadinao a, milamina ny fitondranao. Asaina forcena tsika amin'ny divorce amin'ny firenena maro zay miara-miasa amitsika, de hijanona aminazy rery, nefa izy olo tia bagara. Ohatra zay teneniko anareo zay, ny zavatra mivanina ve? Izy concentré am'le ady, Poutine concentré am'le ady, problème be eo ve, de inona raha renanao Madagasikara kely tsy anisan'inona mahatany mahantra re? Alefaso aloha ny arena aloha hanohanana an'ity ady ty aloha, alefaso ny volamena aloha, fa tena tohanana ty ady ty. Tsy hilamina sain'ny Poutine raha tsy milamina io ady io. Tsisy raha reny amin'ny Madagasikara zany, tsy laharam-pahamehana amin'ny Poutine zany Madagasikara zany anolohan'io ady be io. Taovy lavitra ny saina. Mankasitraka tompoko, samy tahin'Andriamanitra daholo. Lewis.